Raha zegny vadiagna hivadiko e, mila indesigna ara-pinoagna fô raha jiaby amy fiainagna, beka antsika mandrosy irin'olo maro. Ah, misy olo magnantso amy telephone azafady rahavady e, tsy magnelingeligny. Ah, rahalahy ty zay fa ela tsy nagnantso. Mbesa raha kely. Amin'ny anaran'ny Tompo manahoana? Allô vadiko. Alléluia. Za zegny vadiko ngomanao e. Za koa amin'ny anaran'ny Tompo. Antsika niany misy rendez-vous. Ny fagnahy mibitsika amina amizao de hany amoron-dranomasina ny fivavahana. Amy firy? Amin'ny 6 ora hariva fa mivaly tanteraka ny fangatany vavaka anao amin'ny anaranany. Zegny de za tsy maintsy tonga agny aminao. Je t'aime vadiko, bisous, bisous. Amen, amen, amen. Tiako raha ataon'ny rahalahy ty io, zay mivavaka hitanao izy tegna mifikitsy marina amin'ny fivavahagna io. Tegna le mety ho tafakatra an'andanitra marina zahay roa. Atsika telo. Zegny izy rahavady. Vorondaonao aty mila maniriniry.